Miala batik wan voka malagas ti vakvul. Manera na nusi rumuna ni filan. Miala batik reta tsankanava kaf. Arak ni efanambara ku tamin'ny fiandohan'ny taona raika amby folo sy arivo dia taona handrindram-pihavanana sy didavana fandriam-pahalemana maharitra indrindra indrindra zava-misy amin'ny firenena ankehitriny. Vahaolana milamina sy maharitra ekena sy andraisany rehetra anjara no antoka ny famerenana ny fankatoavana iraisam-pirenena. Mino sy manantena aho fa resy lahatra amin'izany isika mianakavy. Izao dia mitodika amin'ny foloalindahy manokana aho. Fantatra fa mandalo fotoantsarotra koa ianareo amin'izao fotoana izao. Maro ny fankapanahy be, maro ny fankatom-panahy betsaka ireo mitady ampizarazara. Tokana nefa ny safidy araka ny voady izay nekenareo dia ny fiarovana ny tanindrazana sy ny firenena. Arovana ny tanindrazana mba tsisisy anombinana sy ho raitsy mivaky. Arovana ny firenena amin'ny fitadiavana ny tombontsoa imbonany daholo be sy ny sokajin'olona rehetra. Ny finiavana sy ny fitiavana te hiara-monina izay mantso no atao hoe firenena. Ary izay mahafirenena amin'ny firenena. Fantatra fa nandritra izay roa taona dia tsapa fa tsy nahitana vahaolana zezaka rehetra natao. Koa mazava zany ankehitriny fa tsy maintsy miasa miaraka sy rehetra mba hahafahana manatanteraka zany fankatoavana tsy mahazo mifankatoavana iraisam-pirenena zany. Tsy nisy naomby nefa zay ezaka rehetra natao ka tsy maintsy verina miasa miaraka isika mianakavy. Ny fitondrana iaraha manaiky sy tsy anavahana consensuel et inclusif izay no ilaina. Nitady lalana ho amin'izany ianareo miaramila sy zandary ary ny polisy tamin'ny fiandohan'ny volana fiandohan'ny raharaham-pirenena dia ny vato. Nefa mbola tsy dia hitantaratra loatra ny vokany amin'izao fotoana izao. Tokony hirahina ny foloalindahy ka iray feo tahaka izay nataon'ny tafika tany Tunisia sy tany Egypta. Tsy miandany atsy na roa ary tsy manaiky atao herim-pamiretana fa amela ny sokajin'olona rehetra aneo ny hevi ny ankalalahana. Vahaolana maharitra sy notedavintsika na ho an'ny firenena na ho an'ny foloalindahy. Ho an'ny foloalindahy manokana dia mandalo amin'ny fampihavanana sy ny fifamelan-keloka koa izany ary niafatra atao aminareo. Ny foloalindahy dia tsy maintsy manaraka ny fenitra repoblikana manara-dalàna tsy manao politika tsy miandany. Amin'izay fotoana izay dia ho tanteraka tokoa ilay saotra sy asina fanaon'ny razantsika mikasika ny foloalindahy manao hoe ianareo no foloalindahy tandroka ary ny vozona kofehy mando mitaham-panjakana ampingany mahantra sy aro ny kamboty sy ny malahelo ary vodivoina ifarana raha tonga ny loza sy ny atambo. Moatika aho fa izay fahendrena malagasy izany no mibaiko anareo ka ho miaramila marina araka izany anarana izany miaraka mila fa tsy ho sanatri samy mitady samy mandeha. Misaotra anareo a. Thank you.